Androany izany no lancement officiel ny fandaharana marindrano. Marindrano dia mission vokarin'ny diafy marindrano. Tanjon'ny diafy marindrano dia fitoriana filazantsara amin'ny tanora amin'ny alalan'ny haino aman-jery sy ny teknôlôjia. Ny émission marindrano dia andeha amin'ny teny TV manomboka amin'ny sabotsy enina jona amin'ny valo ora sasany maraina, dia mandeha isakasabotsy izy io telopolo minitra, dia famerenana ny alahady faran'ny volana amin'ny fito ora hariva. Lohahevitra mahaliana ny tanora, mitaona ny tanora ho tia sy ankafy tenin'Andriamanitra ary misy créativité be dia be ao anatiny araka ny anarana hoe marindrano, anarana hoe diafy moa izany misokatra ny diafy, dia mijery izay fomba rehetrarehetra azo atao hitoriana ny filazantsara ka hita ao anatiny misy fizarana maromaro moa ao anatin'ilay émission fa ankoatran'izay dia aseho amin'ny alalana créativité isan-karazany izany, interview, hira, tantara kely sy ny sary isan-karazany. Ny diafy marindrano niorina tamin'ny 2020. Mpikambanao eo amin'ny 40 eo amin'izao fotoana izao, dia araka ilay voalaza teo hoe ny tanjona dia hitory filazantsara amin'ny alalan'ny haino aman-jery sy ny teknôlôjia. Fikambanana tsy manao politika, tsy miankina amina antokom-pinoana fa mpikambanao dia tanora izay liana mandinika ny tenin'Andriamanitra. Raha hoe passionné moa ny adika teny gasy dia ohatra nahita hoe ny tena dikany angamba dia hoe miondana tenin'Andriamanitra dia miondana ihany koa ny multimédia.